Miarabantsika rehetra indray tonga soa atao anatin'ny fandaharana aloresahana hanao ny sehatra amin'ity alin'ny sabotsy fa 13 ny volana janoary 2024 ity dia manasa antsika mpanajana hanaraka hatramin'ny farany izay ady hevitra atao anatin'ny adiny iray atao anatin'ny aloresahana izay iresaka betsaka mahakasika ny fiainam-pirenena ny gouvernement isika sy ny andrasana amin'izay ihany koa fa mialohan'izay aloha dia ampatsahivina antsika foana azontsika atao ny manaraka ny fandaharana aloresahana hanao sehatra ao amin'ny page Facebook Record Madagascar dia azontsika atao aza misalasala mihitsy mametraka ny commentaire na ny hevitrintsika olo-pirenena any anatin'izay faneho-kevitra izay ao amin'ny commentaire azontsika teo ihany koa mazava ho azy ny mizara n'izany fandaharana izany aloresahana hanao ny sehatra. Araka nefa natsidiko teo dia ady hevitra no arahantsika indray amin'ity alina ity anankiroa araka izany ny vahintsika ny voalohany ary andriana sy manana Jean Solo na fantatry ny rehetra moa amin'ny hoe Jean Solo flou national ny association des anciens militaires et réservistes na ny AM. Miarabanao indray tompoko tonga soa eto amin'ny aloresahana dia miaraba tratra ny taona ihany koa. Faly miarabanao madame Manoa dia faly miarabany vahoaka malagasy koa tratran'izao taom-baovao 2024 izao. Ingany dia hitondra vokatsoa sy fahasoavana lehibe anatin'ny tokantrano tsirairay araka ny fanirian'ny rehetra dia mba hiova hitarika ny fiovana ao anatin'ny fiainam-pirenena sy ny fiainan'ny tsirairay zany ty 2024 ity tompoko. Ankasitrany namaly ny fanasana ho an'ny ady hevitra ao amin'ity anio ity. Ny vahintsika manaraka Andriamatoa Hermana Razafy Miarantsoa izay olon-tsotra moa fa tena mpaneho hevitra betsaka ianao any amin'ny tambazotra tserasera mahakasika ny fiainam-pirenena. Miarabanao ihany koa tonga soa eto amin'ny plateau ny aloresahana satria izao isika vao miaraka eto dia miarabana tratra ny taona ihany koa. Eny tompoko fifaliana sy voninahitra ho no manasa ny mamaly ny fanasana avy aminao sotra indrindra dia miaraba ny malagasy tsy vaky volona tratra ny taona vaovao ary miaraba ray aman-dreny ary fampitafatava sy fampidinidinika. Toraka izany. Tena zava-dehibe moa ahafahantsika manana sehatra toy izao ahafahany olo-pirenena maneho hevitra ao amin'izay fiainam-pirenena izay maha olo-pirenena tompona andraikitra antsika raha teo. Araka ny fanambarako teo dia ao anatin'ny hoe manomboka fitaom-piasana ny filohan'ny repoblika taorian'ny fifidianana farany teo. Nanendry ny prime ministre moa izy andro vitsivitsy taorian'izay natafapetraka azy tamin'ny fomba ofisialy teo amin'ny toerana mahafilohan'ny repoblika izay ary dia ny lalàna ny mpanorenana ihany koa no manome alalana fahefana ny prime ministre sy ny filohan'ny repoblika handrafitra ny gouvernement izay heveriny fa ahavita ny andrasana aminy sy ahavita manatratra an'izay hoe tanjo ny fampandrosoana napetraka izay namaritra andro 3 lehibe raha teo ny filohan'ny repoblika hoe hanompanana ny asa ao anatin'ny 5 taona manaraka. Amin'ny maha-olo-pirenena antsika amin'ny mampisehatra ihany koa amin'izany hoe fiainam-pirenena izany ary amin'ny maha-olo-pirenena tompona andraikitra manana ny ataontsika hoe hevitrintsika isika mahakasika an'izay hoe fananganana ny gouvernement izay raha tiana ny anatratra izay tanjona napetraka izay ho apetraka voalohany amin'ny Andriamatoa Jean Solo aloha ny fanontaniana mahakasika ny amin'ny hoe raha mijoro ny gouvernement ohatrany ahoana ny heverinao hoe tokony profil ny olona andrafitra n'izany gouvernement izany raha tiana ny anatratra ny tanjona izay napetraka ny filohan'ny repoblika io. Misaotra betsaka nametraka izay fanontaniana izay. Marina fa efa nitsangana ny voafidin'ny filoham-pirenena voatendry ny prime ministre ivoaka ny ministre tsirairay avy raha ny rarisiny fa atao hoe elaela ihany izay ny andrasana izay gouvernement izay nefa rehefa tena asiana fandiniana amin'ny foto-kevitra tsy miankatra dia aleo tara tsy izay manaonao foana. Finangeda be no tratrarin'ny filoham-pirenena manoloana an'izao hoe zavatra misy eto Madagasikara izao ary matoa ny filoham-pirenena ny teny hoe iova ny famindra iova ny zavatra rehetrarehetra izay manomboka amin'ity mandany ity zany isaonana be dehibe anazy satria matoa izy ny teny hoe miova dia misara tsy nety zany tao voniny izy zany ny anarana izay zavatra izay ary eto betsaka amin'ny manontany gouvernement anareo mbola tsy mitsangana zao
misy dikany izy matotsy mitsangana zany hoe misy io aloha makafaka tsara sy mijery an'izay olona hoe izy ny olona mahavita ny zavatra tokony mission ampanaovina anazy fa tsy hijoro eo anoatra an'le teo aloha teo io le fa tenako tamin'ny filoham-pirenena hoe jery eo tsara le olona iara-iasa aminao fa tsy anaonao foana ohatran'ny teo aloha ka misy zavatra rehetrarehetra de asaingona ny vavam-bahoaka hita ny Andriamatofilo zany zao hoe aiza misy zavatra lesoko inona ny zavatra tsy mety de zay ny andrasany hoe alao mamakafaka tsara sy mifantina zay olona zay tokony havita an'le mission ary efa niteny izy hoe ny ministra zay milatsaka amin'io zavatra voatendry amin'ny zavatra io de manao finianana manao engagement zava-dehibe ao amin'ny firenena zany ary azy tonga de roana ozy izy zay zavatra zany na avy eo amin'ny olona mpilatsaka na avy eo amin'ny mpanao triage mpanao li zany de mila zavatra ngedabe malalaka tsara hoe manahoana sy manahoana ny toetrany ty olona ty mety avita le mission amin'ny filoham-pirenena hoe sa nalabaraka anazy sa mitady toerana ary isorako be dehibe mihitsy zany hoe mbola miveriny eo Andriamato tsay Kristin satria matoa izy miveriny eo na veriny président izy moa manana ny bagage ny ankio PM manana amindreo ataoko hoe na de ny hoe elanelana isa azony sy menina ary zany de efa hoe elanelana lavitra be ka izay zavatra zay zany nataoko hoe na tsara ny verenany Andriamato PM malala ny zavatra tsy nety teo aloha fa raha mbola PM koa vaovao koa ane mety tsy alala ny zavatra nisy teo aloha fa izay zany ny zavatra misy hoe PM nalala ny zavatra nisy teo ary marina ny tenin'ny Andriamatofilo hoe za tsy tiako le manovaova manovaova amin'ny PM zany tsy tiany fa zao koa PM koa nalala ny zavatra tsy ny hoe etsy sy etsy ny zavatra tsy nisy tam'le izy de ekeko na ela ary fanendrenan'le gouvernement misy dikany hoe nisy zavatra tsy mety eo ato ny tokony haremina ary ny tokony haremina am'le izy ato ny tokony haverina ihany ray misaotra tompoko na malan'izay fantan'izay ataontsika hoe taridresaka ihany moa zay manana 10 minitra mitovy am'izay ihany koa Hermanina Razafimiarantsoa hitondranao ny hevitraony am'izay hoe nambarany ny azy moa teo anisan'ny nambarany amin'ny hoe ny prime ministre naverina teo ihany ny mety ho profiln'izay ho ministre andrafitra n'izay gouvernement izay ny hevitrao manokana maha-olon-tsotra fa mpisehatra ny fiainam-pirenenanao ihany koa sotra indrindra amin'ny fanontaniana global zay ngamba nijerevako azy le profil global no raisiko io zany ny tokony ho ministre zany mazava ho azy aloha tokony olona tia tanindrazana patriote manana ny atao hoe sens de l'état zany hoe manome lanja ny inona moa l'essence de l'état le hoe tena hanompo vahoaka zany hoe serviteur du peuple zany fa tsy am'izao mantsy le système électoral le système électoral io zany lasa ohatrany hoe miintroniser absoluana mpitondra anankiray na ohatrany hoe lasa mifamadika zany le izy nefa ny principe amin'ny article 5 lalam-panorenana ne de hoe la souveraineté appartient au peuple source de tout pouvoir ozy izy zany hoe ny fahefana rehetra de avy amin'ny vahoaka le vahoaka zany no patron aloha voalohany indrindra de raha ny profilana ministre zany tokony hoe ho mpanompo hanasoany vahoaka hitadin'ny fampanosoana ho an'ny Madagasikara zay aloha ny global de raiso kely le teny ray aman-dreny teo hoe tsy maninona na somary tara kely aza de manao comparaison tsika satria ny prime ministre nametra-pialana Elisabeth Borne ho antsika nanaraka ny actualité internationale vo avy nametra-pialana izy de tsy niandry ela ny olona fa 12 ora taorian'ny fametra-pialana de efa mivoaka ny anaran'ny Yatal izay ny anaran'le prime ministre vaovao de ny olona zany tsy miandryandry zany ny antsika aorian'ny fianianana ela be vao tafapetraka le anarana ho tendrenao prime ministre de nomena herinandro indray hametrahana ny mpikambany gouvernement ao anatin'ny le rehefa voatendry indray ny ministre mbola anao ny structure ministérielle izy avy eo mbola anao ny organigramme de mbola anendry ny secrétaire général ny directeur ny chef de service rehetrarehetra le délai de grâce apetraka ny filoham-pirenena ho fianaran-draharaha zany lasa lany andro
amin'ny mandrafitra ministera anankiray fotsiny nefa fantatsika tsara fa TGV ny anaran'le atoko politika train à grande vitesse zany hoe tsy maharaka an'ilay vitesse-ny PRM sy ny PM zany zay ho avy eo sa lany andro hametraka structure ao anatin'ny 3 volana zay de lieu de grâce. Gasitrany ihany koa ianao tompoko nitondrana izay ataontsika hoe faneho-kevitra zay a nentintsika moa zany afahantsika mitondra ny ady-hevitra amin'ity alina ity ato anatin'ny fandaharana. Anisan'ny nambarany teo Jean Soul ny mikasika ny amin'ny hoe lany fotoana ny amina fandrafetana ny mpiara-miasa azosika tarafina amin'ny zava-misy amin'ny ankapobeny mihitsy zany amin'ny resaka lourdeur sy lenteur administrative misy eto amintsika. Ny fahitanao azy manokana mety hahatsara zavatra sa mety hanimba zavatra izay karazana fotoana ikonokononana ny fananganana ny gouvernement izay. Amiko manokana aloha mahatsara zavatra le izy. Azo atao manendry an'io tout de suite ianina. Fa izao mbola naka précaution ny fitondrana. Io anie azoko tenenana tsara satria zao voalohany indrindra onkolikoly. Izy ny olona tsy manao kolikoly zay tsy mety jereo an'izay. Izy ny tena mitsolena hoe tia tanindrazana ka manompo anazy amin'ny fony rehetra sy ny heriny fa tsy mitady ny tompontsy manokana ao anatin'ny ministera io. Fahatelo matoa taraiky ny fanendrena an'ireo ministra ireo be de be mipitsopitsony. Mety misy olona atsony izy io ne misy koty sao zany mbola tsy maintsy mijery hoe ahoana sy ahoana ny castinina momba an'izy ahoana ianao am'ty ahoana ianao ohatran'izao zao zany zavatra zany tsy hitako hoe asa nafiry ny ministra am'izao nafiry no hotendrena am'izao fotoana zao zany. De zany ary ela ihany ohatrany hoe tsy manamaivana am'le izy tsy manamaivana am'le izy fa ohatrany hoe concours idirana amina mpianatra gendarme na polisy hitako tamin'ny ina moa hitako tamin'ny gazety antsoratra anankiray zao efa mahatratra 1000 ny olona nametraka CV ho lasa ministra de io nefa ho atao test daholo araka ny tenin'ny filohan'ny repoblika ho lany andro amin'izany tsika io zany tokony hoe apetraka le vitesse le fampandrosoana satria zay koa ny lokalokan'ny filohan'ny repoblika hoe anatratra ny inona moa fahataran'ny fandrosoan'ny Madagasikara. Marina ny teninao fa hoe amin'arivo nametraka CV ilatsaka ministra tsy voatery izy ministra no atao casting izy rehetrarehetra nametraka CV no atao casting fa io zany misy triage eo aloha jerena hoe iza raha rivo CPF eno nana sasany de ndeha ho jerena ato aniny eo fa tsy maintsy hoe tia ny olona manana bagazy tokony havita an'ity tia ny olona ohatran'izao tokony havita maro am'ireo ministra eo mety mbola hiveriny satria misy maro navitan'ny mission misy keo nefa tsy nanino zay ino le tsy nanino iny zao ny tsy mety angalana hoe izy am'reto arivo reto no asolo azy ahoana ny ahafahana mitrie an'izay raha tsy ho consultena tsirairay ny consulter le dossier zany tsy maintsy mandalo ambany de zay le teneniko hoe lava loatra le procédure satria raha olona arivo zany iny no sarotra zany azonao mandeha ny olona arivo marina fa betsaka zany fa voajerena le dossier raha olona ray ka manana CV une feuille fotsiny de efa misy profil zany hoe reto efa tsy ianao ve manana zany olona manana atao hoe ministre zany manana relation internationale aloha zay voalohany indrindra zay na manana baka ary tsy afaka ny anao an'zany satria tsy manana relation avy any avelana zany zay azonao de namanoa zany de hoe zany solitsy koty fa zao ny bagazy ananany de tsy mety de tonga de efa miala moramora fa rehefa jerena am'zay zany izy any be bagazy de zay indray zany reo voajerena hoe ministera izy zany tokony ametrahana an'ity olo ity de jerena am'zay zay indray voatsona le olona manao an'le izy ka zay mahatara an'le izy elana zay mahatara le izy tsy maintsy jereny président fa tsy amingana anazy ary izy keo fa za moa ny teny jeria le olona miara-miasa aminao izy mandeha amin'ny grande vitesse le olona mamingana ndraindray vaky pne président iny an-dalana zany de manao dérapage de tsy mety zay zavatra zay fa hoe aiza ny olona zay tokony iara-iasa amiko atonga anty tanjony ity zay zany bien président sy ahoana zany no azahoana antoka fa hoe ireo ministra voatendry
amin'ny andro manaraka io olona tena un bon profil. Mazava ny tenin'ny Andriamatofiloha Satria mantsy zavadikely satria mantsy zao ny antony ohatra ela be le fotoana anendrena minisitra raha le araka ny fanazavana atao ela be le fanendrena minisitra zany hoe efa nisy ketriketrika mihitsy zany atao hoe tena olona top zany no atao minisitra ahoana nefa ny zava-miseho raha hoe au contraire an'izay olona tsy manana compétence amin'ny ministra anendrena azy eto Madagasikara ne ohatra zany satria piray antoko satria nanoana ny olona anankiray dia misy fizarana atao ohatrany hoe manana quota zany le fikambanana na atoko politika tena dia olona tsy manana fahaiza-manao amin'ilay poste ministériel aza dia forcena fotsiny mba tsy tenenako ministera hafa hoe misy tale kabinetra ministera anankiray tsy manana compétence amin'izy fa mizavatra hafa no ataona dia tsy mety tsy misy solution mihitsy tsy vaovà mihitsy ny olana dia zay le niteneniko teo hoe lany andro be tsika raha ohatra hoe andany andro anao sivana na ministra hoe hitadiny bon profil kanefa le izy tsisy hoe accès amina ino ty résultat koa aveo. Fantaniako mety miditra ao anatin'izay adihevitrintsika izay ihany fa apetrako amin'ny Hermana Razafy-Miarantsoa aloha hoe misy ihany koa no nilaza hoe karazany hoe tsy nanana olona ve zany ny filohan'ny Repoblika sy ny Prime Ministra ka tonga eo vao mitakiny amin'ny hoe ametrahana CV raha toa ka hoe efa tokony nisy mpiara-miasa vonona tao kanefa ihany koa misy ny milaza ny amin'ny hoe endrik'ilay hoe mangarahara tsy misy kitrano an-trano fisokafana sy ny sisa ny hevitrao manokana mahakasika an'izay. Ny tompoko saotra indrindra mifanontania amiko ilay izy tena marina tsy hoe tena marina moa zany fa fomba fijeriko hoe tsisy olona atokisan'ny filohan'ny Repoblika ny antony zany ne signe de détermination ne zany ohatrany hoe misy zavatra anankiray dia tonga dia vonona ianao kotikakota dia mahatonga le izy le fandresahako teo lasa manao redondance ahako hoe misy parti politika anankiray na association anankiray nanohana ny filohan'ny Repoblika dia miady mafy isisihana mba lasa ministra le ministra nefa tsy à la hauteur tsy manana profil zany hanompo vahoaka ary efa nisy tetony hoe ministra tao anatina volana vitsivitsy fotsiny ihany dia zay ny fandeha izy fa iverena kely zany hoe io zany tokony hoe olona patriote olona tia tanindrazana dia nitakina amin'ity zany ministra tena hoaingam-pandeha hijeriny hoe inona ny marary ny vahoaka inona no priorité misy principe zay tsy fantako principe misy hoe matrice des innoveurs zay misy hoe ity ny tâche prioritaire ity ny urgente ity ny non priorité ity ny non urgente zay zany tokony hoe ministra mahafantatra ny hoe inona no marary ny vahoaka ny ato valany ny vahoaka isika ny la ny andro za zany tena oza hoe filohan'ny Repoblika sy ministra taloha teo ve fantatra hoe mahafantatra an'izany izy fa hoe tsy manana initiative very zareo mety hoe ny fisainako ve dia sanatriany vava dia ambany noho ny ministra tsy mino an'izany fa mahafantatra reo fa tsy fantako hoe inona moa ilay blocage zany marina le tenin-dra ary tonga amin'le fantatra hoe any ely izy hoe ministra président mila olona ohatran'ny zao izay zavatra zay nefa tsy vita mora ny hitadiavana an'izay fa amin'ny alalan'ny CV ary eo anatin'ny CV io koa zany tena tsokitsana aminareo fa io zany misy projet na asa tsy maintsy ampanarahana anareo zao re zany ministra zao za ministra zao zao zavatra tokony atao suivant zany rehetrarehetra zany ny tsy maintsy mbola ifatenana an'ireo olona rehetrarehetra ary amin'ny lafiny anankiray ozy ianao hoe atoko politika ray manohana ny filoham-pirenena dia manana quota manana mety marina ny teninao fa raha ohatra kosa ave zavatra tsy mifanaraka amin'ny filoham-pirenena ny zavatra hoe za ao anatin'ny atoko anankiray dia hoe za zany tsy maintsy hoe anosika nle anakaty alefa ao satria manohana président nefa le zavatra tsy ala capacité ko le zavatra misy aniny ao dia za ve ilatsaka andehana labaratena am'izany zavatra zany nefa président itsy efa manao engagement manao fienianana dia
ataoko hoe presque 3 mois zany ianao a de baibay de oan'eo raha hoanao isa fahafahambaraka ho anao de hoanao an'le atokoko manao zay zavatra zay mety sa tsy mety le atoko any mamotaka ny présidentny république am'zay zavatra zany ka zay zay koanao hoe raha resaka an'zay zavatra zay ndresaka sika moa hoe ela loatra ny fananganana amiko aloha mety ny fanadiadina ny olona tsirairay sy latsaka izy nge mety izy nge mety za nge tsy mandalo le hoe any anao masy le hoe ela loatra ozy izy ianao kanefa fotoana am'zay zavatra zay zany a tsy maintsy andanina fotoana vo tonga am'zay zavatra zay ianao ahoana anao lalan'ny filoham-pirenenanao moa raha tsy ahoana sy ahoana ty rangaty sy ny karazany fa tonga avy anao de tendraiky atolotry ny atoko de ianao ministre satria zay le nyteneniko teo hoe signe de détermination io fa maninona antsika manao étude comparative foana amin'ny la France ohatra ny ndresahako teo hoe ny olona mametra-pialana androany mihodina ray andro de efa voapetraka ny solona fa maninona antsika miainga kaikana vaovao prime ministre herinandro ny mpiambana gouvernemanta miandry herinandro de efa maninona ny ohatr'izany nefa hoe TGV le anaran'le atoko fantanina manaraka ny amin'ny hoe nametraka ny filohan'ny repoblika fa tokony hisy vokatra azo ao anatin'ny 3 volana ho an'izay gouvernemanta hitsangana manaraka eo nametraka ihany koa anefa hoe jerena ny sosialim-bahoaka sy ireo tena tokony ho lara-pahamehana amintsika manokana ary raha ny zava-misy hatramin'izay aloha dia ny vanim-potoana ohatran'izao vanim-potoana foana hiatrehan'ny firenena karazana loza voajanahary sy ny sisa tsy maintsy hifantoka be any amin'izay ny asan'ny fitondrana amin'ny ankapobeny atao anatin'izay 3 volana izay amintsika manokana ampy ve ny 3 volana hitsarana n'izay gouvernemanta hitsangana eo sa kosa mety ho lasa alaolana indray toy ny efa eno hatramin'izay no hoe nisy loza voajanahary teo dia tsy maintsy niatrika an'izay sy ny sisa ny hevitry Jean Soly manokana ny amin'ny hoe ampy ve io 3 volana io tena ahafahana mitsara ny gouvernemanta hitsangana eo amiko manokana aloha raha iza no nilatsaka ho ministre de fananana vinavina zany raha iza no ministre ny anina de tsy maintsy zao zany ny zavatra hitondrako an'ity aingana ampandroso ny firenena raha tena mahatsapa izy fa tena hoe latsaka aketerena amin'ny firenena ka hiasa amin'andriamatofiloha de zara vo latsaka ministre de mahafantatro ny zavatra tsy maintsy hoe tiny directive tsy maintsy ataoko ary tsy fidianako zay ma tsy le zavatra manahirana be ny amin'ny atsonga hoe manana quota ianao ilanao de reo le olona zay anina rehetrarehetra zany tsy maintsy hoe staff anina rehetrarehetra tsy zay nefa le izy azonao ny tenin'ny filoham-pirenena de hoe vonina navitra Madagasikara sy hiara-iasa amin'ny aingana sarotra be ary mamingana ny tenany any le ministre raha ohatra zay ny eritreretiny ka ho ampidiriny fianakaviana sy ny anina ny ao fa io misy an'le casting ataon'ny PM sy ny anina ao zany hoe manahoana sy manahoana moa ny tantananao an'ity raha inao no mitantana an'ity eo izy zany no hitana azy hoe zao zany an'ty profil ty olo ty azo raisana tsy azo raisana satria tsy maintsy hiteny zany dirikabiko zao na anina rehetrarehetra zany tsy maintsy ho teneniny ao de zay no mahatonga le izy hoe ohatrako mety ho tara ary mety hivoatra tena mety hivoatra raha ohatra tena hoe manao triage tena hoe misy olona tena vonina ny ampandroso ny firenena ao anatin'ny fotoana fohy am'zay zavatra zay ary nametraka 3 volana eny filoham-pirenena za aloha eny efa mety voatendry le izy efa vitan'le izy fa re za amin'ny personne aloha no sarotra be ao anany hoe hitetateta am'zany de avy eo analabaratena ao anatin'ny afaka 3 volana de hoe tsy nahavitan'le izy zay zavatra zay zany de efa tokony jeren'le olona anankiray zay latsaka hoe vitako anatin'ny 3 volana hoe mampandroso an'ity ministerako ty zay zavatra ozy hoe mety ety ary mety mandroso matoa anao vonina ilatsaka amin'io masamaty hevitrerimana makasika an'izay mitovy am'le fanehoan-kevitra tany am-piandohana ihany tsy ampy ny 3 volana satria le ndresahako teo hoe mbola lany andro anao ny structure ny organigramme ny NG SG DG chef de service ny maro isan-karazany tsy ampy io ny eritreretiko zany hoe embolana no hitako hoe fotoana idéaly indrindra raha fomba fijeriko 3 volana tsy ampy zay no fahitako azy satria marina hoe na hoe ametraka action urgente hoe tena inona ny priorité inona no ilain'ny
le firenena iny ilain'le malagasy fa tsy ampy io tsy ampy ho fahitako mety everitsika efa tena avita hitazona ny teny ny filohan'ny repoblika ny amin'ny hoe tsy andeferana ny resaka kolikoly ato anatin'izao fitondran'izao raha ny zava-misy iainantsika amin'ny ankapobeny no resahana na eny anivon'ny fiarahamonina izany na eny anivon'ireo ambaratonga mpahefana maro isan-karazany avita hitazona an'izay ve ny mpitondra fanjakana ny hevitrery manana manokana. Ie ny resaka voalohany ngamba le aferana varoloha iny raha ny principe de droit raha ny fahafantarako azy ohatran'ny hoe misy afera anankiray dia misy olona impliqué ao anatiny misy olona nanao soni tao dia nisy olona nampiderina amponja vonjimaika inona zany ny antony dia misy olona nefa tsy nampiderina amponja vonjimaika tsy fantatro izay antony. Principe de droit tsisy hoe décision sélective zany tokony hoe miaraka rehefa niaraka nanao sonia dia miara-miassumer ny conséquence an'izay dia amiko zany ohatrany hoe deux poids deux mesures enjy zavatra zany dia ohatrany hoe mamaly sahady ve ilay kabary fohy nataon'ny filohan'ny repoblika tamin'ny nanendrenan'ny prime ministre hoe hiady amin'ny kolikoly hiady amin'ny kolikoly sy tsy isy namanamana intsony fa zay rehetra manao ny tsy mety dia ho faizana ary tonga dia ho limosena eo no eo zay ny fahitako ilay izy tsy contradiction zany kely finoana zany eo anatin'ilay izy kanefa mety manantena ihany anefa hoe mba hivoatra Madagasikara za zany raha ny perception ako tsy misy olona niry any Madagasikara ho gisitra zany fa samy mba te ho tafita samy ho tafavoaka ny vahoaka malagasy mba hihinana ny hanina sahaza azy fa tsy viravirain'olona amina zavatra so na tsy fantatro na vary kely 5 kapoaka sy ny sisa. Hevitry Jeanson mety everitsika hoe tena vita hitanan'izay teniny mikasika ny hoe tsy andeferana ny ady amin'ny kolikoly izay ve ny mpitondra fanjakana raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tena mino voalohany indrindra dia izao tsy ny filoham-pirenena no miaplique an'izay zavatra izay fa le ministera concerné an'izay zavatra izay ka izay indrindra jere tsara mihitsy zao ohatra fotsiny zany le misy ny fitsarana ny segy tany an'iny ny segy ino ny teny fa tsy andeferana ny zavatra ohatran'izao zao ary rehefa iren'ny olony ireny no mijoro ka mitana ny teniny zay ny olosako reo hoe le olona mila mijoro mitana ny teniny tena ho anao aminanaovana anazy zany milaina mba tsy hivoana amle tenin'ny filoham-pirenena hoe tsy andeferana ny kolikoly sy ny kitrano trano ka rehefa izay olona izay no mijoro ao inoko satria nafa nataony hoe lavalava ihany zay fotoana fahatenanandreo zay za ho amino hatramin'izany eny izy mahatonga l'izy hoe elo io ny famoahana an'le ministra hatramin'izany zavatra zany hoe izy amin'ny ministra tsy manao kolikoly izy amin'ny ministra tsy manao kitrano trano izy amin'ny ministra tena hoe vonina hiasa amin'ny fony tokoa anasoa Madagasikara ary zay matsy nitenenako reo hoe ianao ndray matofilo tena manany initiative anao sy ampandrosoan'ny firenena ianao fa le olona hoe le zanantorony zany le manodidina anazy no mamingana anazy indraindray ielany am'izay zavatra zay mba maro ihany ny conseiller mba ielany am'izay zavatra zay zany no mahatonga anazy hifatina zay olona hoe tena hiasa aminy sy tsy manao kolikoly sy zavatra rehetrarehetra ary za mino ny telo volana aloha amin'ny teninja hoe tsy inonao marina fa mety hoe misy keny Andriamanitra anie raha nanao ny zao tontolo zao efa averitry foany zany tsy tonga de indray nataony dolidolo hoe ty tonga de asiako ny tany sy na tonga de indray manao fa tsy mandeha tsikelikely fa mandeha tsikelikely izy nanaova ny tany izy nanao ny lanitra nanao ny dianina rehetrena mbola misy ny zavatra rehetrarehetra nananaovany tsikelikely ka rehefa parmi an'ireo kosa ary ve vita hoe tena nanao ty an'ity ary io anie misy zavatra matoenao zany misy zavatra marijefinao zay tsy maintsy ataonao anatin'le izy hoe mandritra ny telo volana andre matofoloha zao ny zavatra vitako mety misy ny zavatra anakely à cause de vola hoe budget na sahala am'izany mety mahatarakely izy
zany io tsy fôtina ministra resaka budget mahatonga alizy ho tara fa ny fitondrana mihitsy mahatonga zany ane global ane zany raha mihaino anao zao de globalité zany satria normalement tokony ny patron ny no midicté ny patron no manery anao hahatratra an'le tanjona satria zay le principe ny raha fahitako ny PRM ohatra hoe manana ministra zay ho avy eo de manana kolotsaina mifandraiky amin'ny vokatra zany hoe misy indicateur be de be zany jerena hoe tratranao ve le tanjona de misy note mivoaka évaluena mihitsy zany anao de misy note mivoaka de zay le teneko te telo volana tsy ampy matetika koa ny mpanao politika gasy indrindra moa misy an'ity tambajotra tserasera ty ny azy a misy mpanao politika anankiray zao hitako ny azy io nombre de like j'aime amin'ny Facebook io ny azy no indicateur de compétence de ohatra me any zany satria hoe zany ve zany no marodrefy hitantanana an'ity firenena ity hoe rehefa nanao publication tato de be nanao réaction sy nanao bravo de nivaly teny de hoe tena mireflete an'izay zava-le publication tokoa ve lay natao hoe tena nisy fiantraikany impact direct am'le fiainam-bahoaka zany ane le politika ane zay hoe manao migerer cité anankiray ny politika raha amin'ny étymologie hoe politika hoe ahoana zany no hitantanana tanàna anankiray miaraka amin'ny olombelona ao anatiny fa tsy fantatra hoe ina moa zany ny sakana mpandrosoana an'ity Madagasikara ty raha zao zao ohatra tendreny filohan'ny republika ministra vitanao ka amina compétence zay ananako aloha fa tsy hoe za ohatra nanao droit de amin'ny zavatra sport no anendrinana tsy hanao an'izany satria tsy haiko zany nefa eto amintsika misy an'izany lefa nyteneko tany am-piandohana hoe olona tsy manana bon profil amina ministère anankiray de eo ka ny roadmap zany io zany tokony hoe misy tableau de bord de mijery an'iny ny PM sy ny PRM hoe ity ministère anankiray ty efa midorehatra mena be de inona ny solution amin'io zany ny ohatra zany le fitantanana firenena sanatria mivao hoe za ve no ampianatra an'izany sy zaza zay kely ty mariako kely io moa fa teneniko hoe ny olona ilatsaka ministra anankiray de efa manana amin'ny projet eny hitatany any amin'ny ministère anankiray ary efa misy marodrefy eo apetrany hoe raha tena mandinika izy zany hoe filoham-pirenena de efa niteny ao anatin'ny telo volana tsy maintsy misy zavatra miatraika amin'ny vahoaka ny zavatra ataonao de eo zany alohan'ny ilatsahany am'le ministra de efa manana le marodrefy sy ho aseho hoe atretoko ry zany mitantana n'ity ministère ty de atreto ny zavatra vitako aloha hoetiko ampandrosoan'le firenena ao anatin'ny zany ao anatin'ny heritaona moa zany misy budgetny ministère izy zany de eo izy zany manao an'iny zavatra hoe premier trimestre zany ty deuxième trimestre troisième ty quatrième trimestre fa matoa zay zavatra io za hoe tsy vitany an'ny fanjakana hoe à cause ny budget ve sa initiative anao manokana tsy nahavitanao ana ary initiative anao manokana zany bala eo fa raha cause hoe Jean Soul zany mametraka betsaka ny amin'ny hoe tokony hanana n'izay karazana hoe fahatongavan-tsaina sy fifahafezana le zavatra atao zay ministra tsirairay avy ianao ve mahita hoe manana an'izay fomba fisainana izay ny malagasy raha ny fomba fanao politika teto amintsika hatramin'izay de ny amin'ny hoe atao zay fomba rehetra atongavana eo amin'ny toerana anankiray ahafahana mahazo an'izay tombontsoa afaka raisina amin'ny fitondrana misy io efa avy ambery koa na madame Manoly marina ny teninao hoe mety misy olona ve tena mahavita an'izay zavatra zay ozy ianao hoe betsaka ny olona manao zay toerana zay fomba atongavana eo amin'ny toerana io de mbola averiko ihany le fomba atongavanao amin'ny toerana io de zao miankina am'le triage ataon'ny PM ianao ve tena vonona sa tena mieritreritra fotsiny anao zay atongavanao eo amin'ny ministre en plus zay mbola asena manao fianianana le olona mbola asena manao engagement zay zavatra zay zava-dehibe zay zavatra hoe ahoana moa tsy atongavan'le olona raha tena hoe vonona ampandrosoan'le izy tsy maintsy tonga zay zavatra ry zay nieritreretany ry zay zavatra apetraka président zay zany hoe zao ny condition raha ilatsaka ministre ianao ty mahitsy
amin'ny lalana fomba fitondrana ny zasy io raha fa tsisy kolokolo zany tsony io raha ohatra mahana fa fijeriko andreny teny filoham-pirenena indreny aloha tena enjany reny ary mety amin'ny malagasy sy koa mantsy le tsy tandalana zay tiana atao fotsiny no ana de eto zany filoham-pirenena de fa zao hoe miverina mahatandalana takiny any reo hoe zao zany zavatra misy fa tsy atao gaboraraka ny fananam-pirenena zay zany zavatra hitako hoe am'le izy efa mandeha ihany fotoanantsika ny fanontaniako manaraka sady efa ataontsika hoe mamaraparana mikasika an'izay ady hevitra izay ataontsika ary zany hoe mivoaka ny gouvernementa ireo no safidiny ny prime ministre sy ny filoham-pirenena ametrahana ny fitokisany sy hevery ny fahazahoana an'izay vokatra izay ao anatin'ny 3 volana inona ary ny ataontsika hoe amin'ny maha-olo-pirenena antsika ato amin'ny Hamanina no apetrako ny fanontaniana voalohany inona ny heverintsika hoe tena tokony ho apetraky ny gouvernementa ola ara-pamehana ka tokony ho jerena maika raha manoloana ny zava-misy amin'izao fotoan'izao na ny lafiny ara-tsosialy na ny lafiny ara-toe-karena izay tena efa milatsaka ambany te ambany amin'izao fotoan'izao eto amin'ny firenena ny hevitra manokana hoe inona ny tokony ho apetraky ireo gouvernementa io ola ara-pamehana maika voalohany efa ndresahanao ihany efa valinao ihany hoe le sosialy sy ny toe-karena ary ny fampianarana io aloha zany amin'ny fampiankina be ireo pilier anankitelo ireo de io koa nefa ny rafitra politika zany no mandrindra ny rafitra hafa ny aty ambany rehefa tsy tsara tantana misy mauvaise gouvernance de misy impact direct aloha any amin'ny économie rehefa any amin'ny économie de misy fiantraikany direct any amin'ny sosialy de eo koa en parallèle an'izay ny fampianarana fa maninaka ny fampianarana gasy no atao ohatran'io tsy valoriseny ny mpampianatra misy mpampianatra tena ohatrany hoe karama raisiny amin'ny farany volana amin'ny voliny karama ao anatin'ny ray volana zany tena mifofo volo izy vao ampy azy nefa hoe tena juste hoe tena resaka sakafo fotsiny de ny écolaziny zaza sy ny jirama sy ny hafa fa maninona ke raha jerena manokana io fampianarana io mba omena lanja ireo mpampianatra reo ny any amin'ny firenena hafa ohatra ny Allemagne zao Allemagne tena manindrahindra ny fampianarana satria mahatsapa zany ireo mpitondra allemand reo hoe tsy tonga ohatrany hoe ny chancellerie zao tsy tonga amin'ny toerany chancellerie zany ny olona anankiray raha tsy nianatra de zany hoe le fototra amin'ny maha-olombelona iny zany tokony jerena de le lafiny sosialy ny fitondram-panjakana tompoko ny fanjakana tompoko de tsy manao asa sosialy zany inona ny antony anjaran'ny association manao asa sosialy zany fa ny anjaran'ny fanjakana de mipiloter projet anankiray na maromaro na vitsivitsy ny antony io système IMO io tsy reny no atao asa sosialy io fizarana koveta reny zany tena vao mahaiza miteraka fahantrana reny satria lasa misy fekinan-doha zay olona hiaran'le fizarana de tsy vakiloha mihitsy zany hoe efa misy mpitondra mpamatsy sakafo sy mpamatsy koveta eto isam-bolana de tsy mivakiloha izy de tsisy épanouissement mihitsy zany ny fiainana zay zao ny hitako hoe point clé sosialy économie de ny fampianarana ny hevitra Jean-Soly manokana inona zay hoe tokony ho heverina ho apetraka lara-pahamehana maika ka ho jereny ny gouvernementa zay mitsangana io ahafahana makany amin'ny fampandrosoana fanampiako any tenin'ny Hermanina marina fa misy zay zavatra zay voalohany aloha amiko marina fa ny sosialy singana zao ty fandriam-pahalemana ny tena tokony ho amafisina voalohany indrindra satria zao tsy misy fampandrosoana mihitsy ny eto Madagasikara raha tsy misy ny filaminana zay filaminana zay nefa be de be ny natongavan'izay tsy fandriam-pahalemana ao ny fahatrana ao ny maha hoe jilamboto ao ny mialatsiny ara miteny an'izany zavatra zany ao ny ataoko hoe efa fomba ny ainany koa azonao sy ny tsy fananana zany raha amiko manokana aloha zany zao raha izaho manokana de zao marina fa misy an'ireo mpitandro amin'ny filaminan'ireo kanefa zao lizy ve na matao hoe amin'ny antson'ny zareo amin'ny tena moa maramila tao ihany ny ala hoe nanao ny asany mpitandro amin'ny filaminana za zao raha mandeha mahita eto
ary zay ny zavatra tena remarkeko ho fantatry ministry ny filaminam-bahoaka ny taxi be tompoko mandalo ana nosy be de tsy menatra akory ny dahalo miditra ao anaty taxi be de maka mifanana ny tsirairay ao anatin'le taxi be zany zavatra zany eny mahamenatra mahamenatra zany aiza ampitany filame eo anatin'ny rond-point eo nefa misy polisy raha tsy ombakomba zany hoe polisy sa inona aloha ialako tsiny sa tsy hitany le izy eto ngamba ny eto fantatro tsara eto akaiky 162 eto amin'ny firy maraina de efa misy miantsy vonjy eo nefa eto amin'ny rond-point eto misy polisy zany zavatra zany ny tokony hosanina ao anatin'ny fotoana foy ny anafoanana an'ireny aloha le tsy fandripahalemana zay ataoko hoe olona ny olona ny ara tena hoe tena hiary de hoe ialany anatin'ny tokantrano am'roa andeha anentsika any nefa ao le hoe tahotra am'le mpanentaka sy ny any zay zavatra hoe de efa misy fetraikany amin'ny fiariny vahoaka sy fantrany vahoaka zay zavatra hoe tsy afaka tena miary izy indrindrindra zao any ambany vohitra na mananompo ianao tena mampalahelo ane zany any ambany vohitra ianao any tranonao ato ambony ny omby amina kisoa atao ambany midy amina trano zany zavatra zany izaka hoe ilaina vahana aingana ny olana am'zany andriamatofoloha ministra sy manahoana ny tokony avahana zany vitany maramila sy gendarme sy ny polisy ve zay zavatra zay le hoe maramila gendarme manakaiky vahoaky sy ny karazany de manahoana moa le hoe manakaiky vahoaka mialatsiny na manohana fitondrana ary ny zavatra amin'ny any mahitsy izaka hoe ohatran'zao zao tokony ho jerentsika akaiky momba an'zany zavatra zany hoe ahoana no amahana olana am'zany mba hivoan'ny olona hivoan'ny ombon'ny olona ao anaty faritra fa tsy atao ambany ny toromaso tsy misy maraina anao tsy maintsy andeha hitady nohaninao indray de mampalahelo zay zavatra zay ny zavatra anankiray zany hoe raha tsy misy mifandripahalemana eto Madagasikara zany aloha zany fampandrosoana zany tsy isy zany satria samy ambona ny tranony tsirairay fa tsy hiary faharoa maka zany eo amin'ny resaka fampianarana tena miteny an'zany tena latsaka ambaniny zaza malagasy eo amin'ny fianarana asinareo na matsapa an'zany na tsy matsapa an'zany tena latsaka ambany nanatrika tezina za afikiriko teny amin'ny anako teny université fa faute d'orthographe any amin'ny classe de 3e tsy araka le akizy hoe zany hoe fampianarana malagasy am'le fotoana zao totongana tena amin'ny totongana de ozy ako ro hoe le mpampianatra ve ny tsy manana traikefa ampianatra an'ireo akizy ireo sa le akizy mihitsy ny ve nefa tsy mivaky loha nefa ndray aman-dreny eny ka ohatrinona ny dépense laniny amin'ny école asian'io eny amin'ny 3e any université zany ako anao faute d'orthographe ary tsy vita le akizy mampalahelo anao hoe orakizy orianina classe 3e mane zany zavatra zany fa zao classe ka eo de miteny tsy manambany anareo mpampianatra mialatsiny fa tokony omena lanja mihitsy zany ny resaka fampianarana amena lanja ny mpampianatra hoe menana hoe ahoana asina traikefa ho azony manana traikefa ampianatra zay raha angatany ampianarana manao écriture zao tsisy tsony zany manao dicté enao tsisy tsony zany ka hoy zany koe sao de mba tokony iverina lalindany tsy hoe miverina any amin'ny anina akory fa iverina any amin'ny fahaizana le malagasy hoe zao ny tena traikefa tokony ho anana an'reto akizy reto milaza ny any ampianarana hoe tsy tafiditra tokony asorona ny CEP andanana ary amin'ny ana mba afaka mianatra le mpianatra fa vita CEP tsy hany maintsy le izy aloha tsy zay le zavatra tokony andanao malagasy hoe ahoana any amin'ny classe de 7e anao mbola tsy mahay table complet hatramin'ny neuf fa mbola anana mampalahelo zany zavatra zany classe de tam'zay nianatra taloha tamin'ny anina zany any amin'ny 8e manao na anina de fa tsy maintsy hainao tsenjery an'io de fa deka sinkara anina misy an'le calcul mental io mantsy zany de zay zavatra io zako hoe mba averenao am'ireo akizy ireo manahitaitra an'le sainy fa tena enjana be tena zay zavatra ankiray amin'ny resaka économique aty indray marina ny teninao io de metraiky amin'ny afaveriko any hoe any amin'ny fandripahalema fa tsisy fiarina anina mihitsy neto raha tsy misy fandripahalema ny olona zany tokony hiary mba hivoatra amin'ny fiainan'ray manontolo hoe isiny zavatra économique ny fivoarany rehetrarehetra nefa tsy afaka anao an'zay zavatra izy
zay zany teneniko hoe alao ivelatra mihitsy ny aloha le olona mba tokony ianao zavatra tokony ianarana fa niany de tena tsindriko hoe Tomas eto ny fandripahalemana ny voalohan'ny fampandrosoana eto Madagasikara ary efa teneniko iny tamin'izah teto hoe ny fampandrosoana sy ny lalana marina fa misy mifotodrafitrasa ny social tsy misy social vita sy ny fampandrosoana eto raha tsy ahoana moa ny androsoana any ambanivohitra raha tsy vita ny lalana ilolovo mangaray gony be iala amin'ny 4 kilometatra nefa ny lalana tokony vitan'ny andehanan'ny taxi bosy ianana zay zavatra tsy vita de eto isako hoe alao ny olona teny efa mba manana traikefo amin'ny zavatra rehetrarehetra zay iaina amin'ny firenena no lasa amin'ny misy teo koa. Fantaniko farany mialohan'ny amarana antsika ny ady-hevitra mahakasika an'izay samy nametraka nataontsika hoe lahara-pameana isika tao anatin'ny fanehoan-kevitra teo raha ny marimarina kokoa satria dia nisy hevitra betsaka niraisana teo fa mialohan'ny tena hoe amarana antsika tanteraka ny fandaharana tiako apetraka kely aminareo eto amin'ny fandaharana ihany ny olana mikasika ny angovo ny jiro sy ny rano izay iaina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoan'izao ho an'izay gouvernemanta hitsangana manaraka eo mety manana sosikevitra ventsika ny amin'ny hoe na hoe manana fanantenana ventsika ny amin'ny hoe mety mbola ho vaovà io olany jiro sy rano iaina ny vahoaka malagasy andavanandro. Ie, misaotra ny amin'ny fanontaniana ny délestage tokoa no tena manimba ny économie gasy amin'izao ary ny PME sy ny tsy voatery PME fa reo indostrie lehibe sy anareo tena mahita faisana mihitsy satria tsy maintsy mitady alternative izy zany hoe ahafahany manodina ny toekary ny fiariny amiko le izy ohatrany hoe tamin'ny fotoanany fampelezan-kevitra na ohatry ny tia kely ny saiko hoe tamin'izany ny candidat larana fatelo moa ny amin'izao manontany an'le vahoaka marobe manatrika le fampelezan-kevitra izy hoe ny anareo koa nga mitapaka ny jiro dia firy andro nareo ao fa omeko vahaolana nareo amin'le jiro sy any dia gaga hoe fa nga moa zany ty rangahy ty tsy vao avy niala teo amin'ny fitondrana dia tsy mahafantatra hoe izy aniny tokony concerné voalohany hamanja olana jiro am'izay fa ohatrany hoe olona sendra nandalo zany ve izy dia tsy fantany ny fisian'le problème délestage dia fahitako azy koa satria ny PTF ny partenaire technique et financier no tena ny banque mondiale raha tsy diso no tena mamantsy volan'ny jirama dia mety hoe fanapa-kevitra ny PTF ave zany tsy maintsy arahana tsy fantatra na marina zany na diso fa fanehoana hevitra fotsiny zany dia kely mifonoka ao anatin'le izy satria ahoana no ahafahana tenir tête ny PTF ahoana no ahafahana manozongozona ny sain'ny PTF hoe tena vahoaranga ny olan'io délestage io fa tena mikaikaiky ny vahoaka malagasy tena io zany tena presque isan'andro na rano na jiro ary tena tournante mihitsy na hoe tena délestage tena inona moa blackout amin'ny toerana rehetra dia tsy fantatra hoe izay minisitra ny angovo sy ny akorana foavy eo aloha dia tena hosay izy handray ny défi hoe no ahoana no amoahana sy ivoahana amin'le problème mangitsongitsoka fa vavao fa tena mijaly engany mba tsy ho tapaka ny jiro amin'ity émission ty. Ny hevitra Raosolo mahakasika an'izay olana jiro sy rano izay. Ny resaka jiro sy rano tsy atao hoe vo izao zavatra efa nianjady teto Madagasikara io mandainga kosa raha tamin'ny hoe mandaha première mandaha ny président vao nisy ny délestage zany non efa ely io nisy azonao niezaka namafy foana ave zay fitondrana teo za zao tsy haiko alohany aminareo any zany finampita tafikiny aloha zao tsy de misy délestage fa rano zany no problème aloha zao eny io resaka rano io nefa de zao tsy maintsy rano avy any ambony satria Andriamanitra nanome rano ivelomana sy ainan'ny olona eto ambonin'ny tany fa tsy rano avy any an-dafy na hovoron'ny président Rajoelina manahoana ny fomba hifonctionnevana an'ireo machine efa antitra ve sa manahoana no tsy mivery sa le efa be dia be koa le abonné satria matso
betsaka ny hoe rano fisotro madio tonga ny anatin'ny tokantrano olona ny rano fisotro madio ny be deaibe ny zavatra tongavany any fa na de ny loha rano ary rano madio zay fa nyty zavatra ty any amin'ny jirama ny vahaolana amin'ny jirama io efa nisy problème teo aloha de soloany ministra solo am'izao fotoana izao io PCA atao amin'ny jirama izy io nakarina ho ministra fataro tsara mihitsiny ka eo indrindra no zaka hoe nisy fivoarana ve ny fahitan'Andriamatoa filoha satria miara-miaina amin'ny vahoaka ny filoham-pirenena na ny rano na ny jiro anjara ny mametraka an'izay hoe nisy fivoarana ve fitantanan'ity olona ity ary io mbola misy zavatra hoe zaka hoe misy fanadihadiana alohan'ny anina ministra amanao ahoana Andriamatoa ministra solo am'zany zavatra zany hoe mbola nana résolution ohatran'izao ndray mbola tokony hamahana an'izy sanan'zany raha ohatra aloha iovaovany koa le fitantanana amiko zany de zao zany efa nalalan'le olana tao de napetraka ny filoham-pirenena ny condition hoe raha mbola mitantana an'io anao zao de manaika fa raha olona tsy mbola mitantana an'io ny nde hiditra ao ndray tsy mahalala an'le olana mety ho sarotsarotra ihany ka za ozaka hoe matombola voatany raha an'io engany mety ho avaly olana satria efa fantany ny zavatra lesiko am'le izy zay ny fahalalako an'le izy tsy maintsy napetraka moa ifantaniny satria iainana andavanandro ho an'ny vahoaka malagasy zay olana zay ary tsika teo ny teny inona ny tokony apetraka ho lara-pahamehana ho an'izay gouvernement tahijoro manaraka eo mamarana sady ny fotoantsika tao anatin'izay isaorana ianareo nitondra an'izay ady-hevitra izay fa omeko ataontsika hoe 2 minitra isan'isany na 3 minitra eo am'tianantsika n'izay hoe ny fahitantsika ny zava-misy amin'ny fandrafetana ny gouvernement sy ny heverintsika fa tokony ho apetraka hojerena maika ho an'izay gouvernement ho avy eo mamarana ny fotoana ho atombokantsika atao amin'ny herimana eny tompoko tonga amin'ny famarana tokoa tsika ny araka ny lazaiko tany am-boalohany hoe ahoana na fahatsika manana an'izay bon profil na ministra zay satria asa maika ny tadavina fampandrosoana no ilaina inona no fiatraikany mivantana any amin'ny vahoaka malagasy profil le nresantsika teo hoe olona manana fahaiza-mitarika araka ny masivana napetraka ny filohan'ny repoblika ao anatin'izany rehetrarehetra zany tokony misy koa ny atao hoe etikana fahefana ina moa la etikana fahefana le etikana fahefana am'izao mantsy misy derivana conceptuel na hoe traductionnel inona moa zany ohatrany hoe rehefa voatendry na voafidy ny olona anankiray de lasa ohatrany hoe izy no Andriamanjaka nefa araka ny resahako tany am-piandohana hoe ny souveraineté appartient au peuple zany hoe ny vahoaka no Andriamanjaka amin'ny mahita souverain azy ny vahoaka zany no patron qui dit patron ianao zany masy mandidy fa ny mifanohatra amin'izany nefa no ataon'ny mpanao politika sasatsasany na olom-boatendry izy na olom-boafidy ary ny tena mahavalalana koa aza de misy olom-boatendry sa manivaiva olona olom-boafidy zany tena hoe tsy anatina sotoavina républicaine mihitsy hoe ianao nge tsy mana légitimité ny olom-boafidiny no mireprésente ny olona ny fidy azy manana légitimité izy de zany zavatra zany no takina ho tena olom-banina ho lahafantatra hoe inona ny maharary ny vahoaka mba tsy fizahozahoana sy hoe anaovana business anaovana kolikoly sy hoe népotisme nkinamanamana zany no ampidirina andrafitra ny ministère sotra tompoko sotra tompoko manana 3 minitra toy izay ihany koa i Jean Solo am'tianantsika ny voalaza teo anatin'izay ady-hevitra izay voalohany aloha de misotranao madame Manon amin'ny fandraisana zay am'izay ady-hevitra zay ary isorako ny zandry lahatsy zany zay atao hoe namakafaka sy ny anina ary fahatelo de isorako tsika vahoaka manerana Madagasikara ka mahita an'izao émission zao ny afatra voalohany indrindra de zao isika malagasy tokony iray fo iray saina fa tsy andihy zarazara raha tiana ny androso eto Madagasikara de tokony iray fo iray saina zany tsika hoentina hoe ahoana io ny filoham-pirenena lany ao za manoko aloha de manaja anazy satria
anisan'ny nanoana azy a fa izao koa vavaka anao andry matao filoha ho tafitany 5 taona arak'izay nanaovanao an'ireo minisitra ny trienao reo matoa elaela mihetsony zandrilahy reo ela variana loatra za mino fa tsy ela loatra l izy a fa tena initiative anareo mihitsy nanao an'io hoe aiza ny lalana tokony izorany voana amty any ty a makasitrak'zay makatelina engany ianao ka andidy ahitan'ny kapa ahitany vany no andidy ahitan'ny tonona ozy izy ny fitenena zay na mifamatika am'zay kapa ahitan'ny tonona andidy tamy vaniny de za de miteny tsika vahoaka iray saina aza mieritreritra tsonika hoe atoko mpanoatra na tsy ananina fa izao zay mba hasoatsika iraisatsika raha tena ty tanindrazana oko za nasoanao ianao anasoana hoe ahoana ny fomba ivoahana am'zao zavatra zao zay ny anyteniko hoe aoko tsika iray fo iray saina fa izay any zavatra tafavoahana am'ty fireneny ty fa raha itsika ny zarazara na ny mpitondreo reny samy anao an'izay tiany fatankeo raha tsy miray fosa ray saitsika ka tsy afaky ny anoatra anazy zay zany tiako hoe aoko tsika ray fo ray saina zay ngamba anteko fa de misotra be deabe ianareo nisorana tompoko ny vahiny teto amin'ny fandaharana aleoresahana tamin'ny ty alina ity sokafantsika foana ny sehatra ho an'ny aleoresahana na olotsotra ianao a na mpikambana anatina antoko politika na fikambanana sy ny sisa rehefa manana hevitra ka tiana hoentina na ho ampahafantarana eto amin'ny fandaharana dia misokatra midanadana ny fandaharana aleoresahana anao sehatra eto amin'ny fahitalavitra record Madagasikara araka nambarako tanam-piandohana teo ihany koa dia azontsika arahana amin'ny page Facebook record Madagasikara izay ady-hevitra izay dia aza misalasala mametraka ny hevitrintsika maolo-pirenena satria izay no tena andrisihana sy antony hinanaovana ny fandaharana ny amin'ny hoe misy sehatra ahafahan'ny olo-pirenena mitondra n'izay fanehoan-keviny izay dia izay no entina mamarana ny fandaharana isaorany Hermanina nanaiky ny vahiny isaorany Jean-Soul nanaiky ny vahiny ihany koa misorapetsaka manao eny ary mametraka ny veloma mandra-pitafy ary ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko